Miarahaba antsika rehetra izay mijery anay amin'izao fotoana izao. Eto moa izay dia manentana antsika rehetra ny amin'ny fotoana izay ataonay amin'ny lahady fa hitsena an'i Sabrina amin'ny fomba ofisialy ny vahoakan'i Mahajanga ka horaisina amin'ny fomba ofisialy mba ho fankasitrahana azy satria tsy teto nandritry ny andro maromaro satria nanao ny fifaninanana La Voix d'Or dia horaisina amin'ny fomba ofisialy izy satria izy no reharehan'i Mahajanga Ary mitsika azy ny fitenenana. Mankasitraka anao Lova René, magnano mbola tsara antsika jiaby, anareo jiaby izay mijery anay amin'izao fotoana izao. Ewa za zany mbola mampanantena antsika jiaby nenty, surtout anareo zanaka Majunga, zanaka Boeny, fa misy fandraisana an'i Sabrina ofisialy eo amin'ny la mairie hotel de ville. Dia mampanantena anareo za hoe mitongava maro dia mitongava, tsy izaho raika foana koa moa zany hiseho sehatra eo fa ao koa i Lova René sy Charlène hoe hiaraka hanao sehatra miaraka amin'i Sabrina zany, dia tiako za mampianantena anareo jiaby jiaby mihitsy hoe tongava leroa fa mafana amin'ny lahady io, tsisy kara zany, io tsisy vidim-pidirana, io amin'ny la mairie eo bôjo. Eo aho manome fitenenana anao Charlène, ahoana koa zany ny fihetsifihetsem-ponao amin'izay hoe Hoe vonona ve enao am lahady zay sa hoe karakory? Ya, tena vonona mihitsy za am lahady io satria tegna efa kara fa hitako fa tena mafana. Ewa, satria raha io hafana hoa raha io. Amin'ny efatra e, amin'ny efatra vahoakan'i Majunga jiaby. Io koa tsy voatery vahoakan'i Majunga foana fa na tany ao amin'ny faritra hafa any, mahazo tonga foana anao fa mandray anao foana zay. Am lahady rendez-vous tsika am la mairie eo atsika jiaby zay mpankafy Sabrina jiaby jiaby. Tongava, mpankafy an'i Lova René mitongava, Charlène, Charlène rangahy aza migafy a, sa karakory tsy asiana si cinéma kely ma raha ty sa karaha si cinéma ao le roa ma mafana foana moa zany sehatra rehefa miaraka aminay telo, bôkô zahay telo tafiaraka surtout eo amin'ny lahady io zao za fa tsisy kabary maro ein, lany jijineke karakory, zay, za koa fa lany jijy e, zay. Zay zany e! Zay dia mametraka veloma manjapitafa ho anareo jiaby jiaby, ho antsika jiaby zay nijery anay niagny ty, zay zany dia mino dia mino fa dia tsy ho raiky na roa anareo tonga am la mairie eo fa manantena zay hoe maro anareo hijery anay telo mirahavavy izany. Mankasitraka tompoko, veloma.